Tokony hampiana tosika ny mponina any amin'ny tontolo ambanivohitra any mba hananan'izy ireo fari-piainana tsy dia mifanalavitra amin'ny eto an-drenivohitra. Nanokana vola entina hiatrehana izany ny Vondrona Eoropeanina nidina ifotony. Tao amin'ny fokontany iray ao anatin'ny kaominina Manazara izy ireo, ato anatin'ny faritra Itasy, ahafahana mijery ny zava-bita. Nanolotra famatsiam-bola mitentina 114 tapitrisa ariary entina hanatanterahana tetikasa mikasika ny rano fisotro madio, ny fidiovana ary ny fanadiovana, antsoina hoe EPAL, ny Vondrona Eoropeana. Ny fikambanana Fikrifama no nankinina ny fanatanterahana ny asa fananganana ireo fotodrafitrasa mifandraika amin'izany. Nidina ifotony teny amin'ny fokontany Antsahavory, kaominina ambanivohitra Manazary, faritra Itasy, nijery ny zava-bita ireo tompon'andraikitra voakasik'ity tetikasa EPAL ity omaly. Ao anatin'ny sehatra fampandrosoana ny ambanivohitra, ny Vondrona Eoropeana dia miasa amin'ny resaka fanatsarana ny fahazoan'ny olona asa, fivelomana maharitra. Eo ihany koa ny resaka fihariam-pamokarana tahaka ny resaka fambolena fary, fanodinana ny fary ho siramamy. Eo ihany koa ny tetikasa rehetra manodidina ny fananan-tany. Eo ihany koa ny tetikasa rehetra manodidina ny tontolo iainana sy ny fiarovana izany. Tsikaritra nandritra izao fidinana tany Antsahavory izao fa nahitam-pahombiazana ny tetikasa EPAL. Tsy nanafina ny fahafaham-pony ireo mponina nahazo tombontsoa. Fiovana nisy tao anatin'ny tokantrano, nihena ny vola miala izany satria efa tonga an-drano afaka madio tsara. Dia fahasahiranana izany, taloha tany an-tsaha no naka rano. Fantatra nandritra izao fidinana ifotony izao ihany koa fa efa miditra amin'ny ampahany faharoa ny tetikasa EPAL izay tafiditra ao anatin'ny fandaharan'asa Accès rural à l'eau potable et à l'assainissement na AREA, ka tanàna manodidina ny 20 eo eo no mahazo tombontsoa amin'izany ao anatin'ny 2 taona. Tonga namehy voninahitra izao lanonana izao ireo sampan-draharaham-paritra misahana ny rano, ny fidiovana sy ny fanadiovana, isan'izany ny avy ao Analamanga sy Vatovavy Fitovinany.